Rehefa voaray izany hafatra izany, tohizany hoe ny hazo tsara tsy mahay mamoa voa ratsy, ny hazo ratsy tsy mahay mamoa voa tsara, fa fantatsika izany. Ka rehefa mazava izany teny izany, dia hozy izy amin'ilay vakitenintsika amin'izay, amin'ny Matio toko fahafito ao tsika tsy mamadika Baiboly mankary amin'ny Lioka intsony. Mangataha dia omena ianareo. Amen. Mitadiava dia hahita ianareo. Dondomy dia vohana ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no hahita, ary izay mandondona no vohana. Dia manomboka amin'izao izany dia andana mitady. Fa izay mitady hozy izy no maninona? Hahita. Izay mangataka no omena. Dia mandehana izany. Mangataha amin'izay. Fa tandremo sao diso inona? Diso fangataka. Jehovah izao fa milaza hoe aza manambady hafa firenena. Dia mbola ah Andriamanitra ô ty hafa firenena ity alaiko vady fa mda tanterao any fa ho taritiko io. Diso inona ianao no dikan'izay? Izay ilay diso fangataka. Za zao mbola vao vina zao mbola vao nisy tanora nandalo teo amiko teo. Tamin'izy hitako farany, mbola tanora tovovavy a, tsara tarehy mahafatifaty kely tsara mihitsy. Tonga tao izy tamin'ity herinandro ity, efa mitrotro zaza. Tsy haiko zaza vao teraka iray volana sa roa volana. Ny paoziny efa niova, tena efa niova mihitsy vao niteraka. Tsy ilay izy tsara tarehy taloha intsony iny, dia vao hitako an'ilay paoziny dia hoe humm. Nanambady hafa firenena ity raha izao paoziny izao. Ahoana hoa? Ary naninona ianao no lasa ohatran'ity? Aiza ny dadan'ny zaza? Aiza ny dadan'ny zaza? Efa tsy hita e! Angaha tsy mpiray fa? Ahoana hoa? Efa voa dia araka ilay toritenin'ny Pasitera hoe hananatra ny zandry ao aoriana e! Hananatra ny zandry ao aoriana. Tena mampalahelo an! Fa vao vao niterahan'ilay zalahy fotsiny dia efa lasa ilay zalahy, navelany eo. Nefa ny teny fampanantenana tsy fitokisana be da be mihitsy no nameny. Zay ilay izy ko inona moa ny azo atao? Dia malahelo ianao dia mivavaka ho azy. He dia mba nahary tokoa ary ny zandry ao aoriana. Tena voa voa aty pasitera hozy izy e. Zaza tsy haiko mbola vao teraka 2 volana izy nefa dia efa sa 1 volana dia efa lasa mandeha hitady ho an'io zaza kely io fa tsy hitany rainy. Hafa firenena. Mampalahelo an! Tsy hoe vao omaly izany no tenenina fa averina foana, averina foana. Tonga amin'ilay tenenina foana hozy izy teny amin'ny 13 mai fa ie e! Anarina foana fa ie e! Mampianarana hivavaka. Dia miteny Jesosy. Koa raha ianareo aza na dia ratsy aza mahalala manome zava-tsoa ho an'ny zanakareo, tsy mainka va fa ny Rainareo izay any an-danitra no hanome anareo izay angatahanareo Aminy? Fa iza hozy izy no angatahana zanany mofo ka hilaza hanome azy vato, na angatahany hazandrano ka hanome azy menarana? Itsika ary na dia ratsy io mahalala manome zava-tsoa amin'ny zanakitsika, Ka vao mainka ve ny Raintsika any an-danitra raha tena mangataka ianao? Andriamanitra ô! Tena mangataka. Ao anatin'ny ora, azonao izay ilainao io. Omeo voninahitra ilay Mpanjakan'ny mpanjaka. Tsy misy ao an-tokantranonao. Tsisy inoninona ao androany. Tsisy vola ao. Tsisy sakafo. Dana mitady, fa izay mitady dia haninona androany? Dia andany ianao mitady, mivoaha an-trano. Aza aza mieritreritra hoe ho aiza aho fa mandana fotsiny ihany, fa tsy maintsy mifanena amin'ny olona ianao dia mahita anao dia mahazo anao satria mitady ianao dia hahita hozy izy. Andondona any amin'ny orinasa rehetra rehetra any ianao, ndana mitady asa, dia dondomy. Fa izay mandondona no atao inona? No vohaina. Dia voavoha ny varavarana dia mahazo asa ianao. Raisintsika ohatra fotsiny izao ity faha-20 taona androany ity. Raha ny tokony ho izy, tsy tokony mahazo alalana izany ho anao hitondra vahoaka hilahatra eny an-dalambe. Ity koa tokony ho izy, tokony misy sport eto androany dia tsisy fotoam-pivavahana. Dia tsy raikitra ity. Za koa no tokony ho izy, tsy tokony ho teto androany fa tany Antsirabe. Efa tany hatramin'ny omaly fa dia ity no vonjeko aty androany. Dia rahampitso mbola hiverina any. Fa maninona izany no tanteraka androany? Nandondona tany amin'ny préfet sy tany amin'ny commune tany nekeny eny dia novohainy. Dia nangataka fangatahana izy dia nahazo. Dia tanteraka soamatsara izao. Alléluia! Amen! Dia ara-bakiteny mihitsy izany ilay perikopantsika androany, izay mandondona no inona? Izay mangataka no omena. Dia mbola hilaza ve ianao hoe tsisy Andriamanitra ao amin'ny ankeniheny eo fa tanora kely tsy mamely ireo no mitondra ny fiangonana? Ii, omeo voninahitra ilay mpanjakan'ny mpanjaka. Aza maika hitsara haka ny andry eny amin'ny andrin'ny rahalahinao fa ny anao izy natao inona aloha? Asoro. Ka rehefa manala ny anananao dia andana mandondona. Fa izay mandondona no voaina. Izay mangataka no azo. Izay mitady no hahita. Tsika ary malala manao an'izany ny zanakitsika hoy sisiko. Ka rehefa izany no tanteraka amintsika izany rehetra rehetra izany, ampianarina hivavaka hoy ny Tompo, dia fintinintsika ao amin'ilay Salamo 47 ilay izy. Aona ozy ilay Salamo 47 amintinantsika azy? Salamo 47. Fihobiana noho ny niakaran'ny Tompo. Mitehafa tanana ry firenena rehetra, mihobio an'Andriamanitra. Apetraho ny Baiboly ary. Apetraho ny, aza misy mandray Baiboly intsony fa ataontsika ara-bakiteny izany. Mitehafa tanana ry firenena rehetra, mihobio an'Andriamanitra. Ataovy mafy araka izay farany tratranao ny tehaka. Horagoraka be! Horagoraka be! Dia asivo teha-tanana mafy. Fa fihobiana ho an'Andriamanitra fara tampony izany. Haleloia! Tsy hitehaka ho an'izao tontolo izao intsony isika, tsy hitehaka ho an'i Babylona, fa ny firenena malagasy dia hitehaka ho anà, an'Andriamanitra. Rehefa tonga ilay vanim-potoana volamena izay notendren'Andriamanitra, Dia ny Malagasy iray manontolo hitehaka daholo miainga avy eo Mahamasina eran'i Madagascar eran'izao tontolo izao. Dia ilay firenena mihitsy miteha-tanana ho an'Andriamanitra satria maheno radio, mahita télé dia andao hiteha-tanana daholo tsika na ato an-tokantrano ato. Malaky ataovy mafy e! Tsika ato an-tokantrano ato, dia tsika aty ambony fiarakodia miaraka mihorakoraka be! Satria. Ahoana hozy izy? Ahoana no nanohizany azy? Fa Jehovah no Avo Indrindra ka tokony hatahorana. Mpanjaka lehibe ambonin'ny tany rehetra Izy. Izy no Mpanjaka lehibe ambonin'ny inona? Dia mbola omeo Azy izany fihobiana izany. Andininy fahatelo. Mandresy ny firenena maro Izy ho ambanintsika, ary ny firenen-tsamihafa ho ambanin'ny tongotsika. Henoy tsara an! Mandresy ny firenena maro izy ho ambanintsika, ary ny firenen samy hafa ho ambanin'ny tongotsika. Misy ady ao izany, misy fifaninanana ao izany atao, misy fifidianana ao izany. Dia miady amin'ilay fifidianana ao izany hoe iza no lany, iza no tafavoaka amin'ilay fifidianana. Kay nilazany azy ato. Mandresy ny firenena maro. Hay Jehovah kay no mampandresy an'ilay vahoaka ho tonga ao ambanintsika. Mandresy ny firenena ao ambanintsika. Ataovy amen mafy. Fa za dia sahako milaza antsika eto fa ny firenena vahiny rehetra rehetra ireo dia ho resy sy handohalika eo ambany tongotsika raha izany tenin'i Jehovah izany. Haleloia! Haleloia! Tsy ho zanatany na ara-toekarena na ara-politika na ara-bola intsony ny firenena izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny. Andininy fahefatra, Mifidy ny lovantsika ho antsika Izy, dia ny voninahitr'i Jakoba izay tiany. Mifidy ny lovantsika ho antsika Izy. Jehovah no mifidy ny lovany inona ozy izy? Lovantsika, ho antsika. Fa itsika ampiasaina fotsiny tsika. Dia amin'ny firenena demokratika rehetra rehetra dia misy fifidianana. Asaina mifidy. Fa ho avy eto amin'ny firenentsika fa Jehovah mihitsy no hifidy ny lovantsika eo eto amin'ity firenentsika ity. Horakoraka be! Amen! Izy no hifidy ny lovantsika. Misy fifidianana izany. Ka zao efa mandeha amin'ny radio sy amin'ny télé any ny fanentanana rehetra ataon'ny fanjakana. Fifidianana zany raha hifidy ianao mila manana kara panondro. Mila manana kara panondro. Dikan'izany dia izao, ianao ray aman-dreny jerevo ny zanakao iza ny 18 taona mbola tsy manana kara-panondro dia ny zao dia efa ho eto haingana manao maka sary ndana manao kara-panondro fa manomboka amin'ny premier décembre hatramin'ny faran'ny volana janvier 31 no fisoratana anarana ho an'ny olona izay hifidy, ho ampiasain'i Jehovah hifidy handray ny lova izay nomen'i Jehovah azy. Amen! Ka ny dikan'izay dia izao, izao izany ianao izay feno 18 taona, na manomboka amin'ny premier décembre ianao izany no feno 18 taona, dia mandehana malaky. Tsika ray aman-dreny, jerevo ny zanakitsika, enao ty moa fa firy taona anaka? Raha tsy tadidinao satria be da be ny zanakao an-trano ao dia tsy fantatrao intsony ny taonan'ny zanakao an! Misy ny sasany efa ngeza be nefa izy mbola vao 14 taona dia enao ty moa zany tsy efa 19? Za ry dada mbola 14 ko naninona ngeza be ohatran'ity? Tokony hanao kara-panondro anao fa mbola 14 taona zany an! Hifidy! Tsy possible! Ze feno taona dia amin'io premier décembre io hatramin'ny faran'ny volana janvier ny fisoratana anarana. Itsika fiangonana tsirairay avy koa anontanio ny tanora, ny lehibe hoe efa manan-kara-panondro? Ze tsy manana, moyen alao sary, ianareo ze maka sary andao alaina sary dia anaovy sary tapaka dia omeo azy ity ny sarinao dia andao hanao kara-panondro, ampio ny tanora. Izay tsy manana moyen na olon-dehibe mety mbola tsy manana kara-panondro olon-dehibe hatramin'izay satria izy mety tsy nieritreritra an'izany hifidy izany fa zao aleo izy ampianao dia manomboka amin'ny desambra zan voalohan'ny volana desambra dia samy mankany amin'ny fokontany satria eo ny liste no raisina hoy izy izy ny fanjakana ka raha tsy voasoratra ao ianao manomboka premier desambra hatramin'ny faran'ny volana janvier 2018 Dia mikatona io lisi-pifidianana io, dikan'izay raha février ianao voasoratra anarana, any amin'ny mois d'avril, mois de mars ianao vao resy lahatra hoe tena tapa-kevitra amin'izay aho fa handray adidy amin'ny fireneko fa tsy te hahantra mandritry ny 5 taona manaraka indray, any ianao vao tapa-kevitra. Dia mandany ianao mifidy fa tsisy anaranao intsony any, tsisy olona azonao fidiana intsony any fa tavela eo ianao. Na iza tianao na iza tianao tsy afaka mametraka an'iny ianao, iny lova iny, satria tsy manana karatra ianao. Ka dia farana daholo tsika eran'i Madagasikara. Izay mandre izao toriteny izao, aza mandrimandry manana aretina hoy ny fitenenana, fa dia ny izao, samia mijery ny ao am-piangonana, tonga dia ataovy enquête ny tanora ao am-piangonana sy ny sisa, iza no tsy manana kara-panondro atsangano ny tongony. Nefa feno 18 taona. Tsika ato zao iza? Iza no feno efa feno 18 taona mbola tsy manana kara-pinoana? Ataovy ambony ny tanany. Ataovy ambony daholo. Ao, mitsangàna kely nareo aloha fa mbola tsy hita tsara. Ze ze feno 18 taona hatrany amin'ny 31 janvier. Mitsangàna daholo ze tanora mahazo 18 taona hatramin'ny 31 janvier. Na lahy na vavy. Nefa mbola tsy manana kara-panondro. Reo nareo a! De tonga de ndefa mihetsiketse, teneno dada, teneno neny a! Aza maka aty aminah a! Manjary tangoronana fa dadanareo sy neninareo tenenina fa za dada ara-panahy a! Tonga de nde mitady ka manao karapanondro teny zao, azonareo zay? Asio fitehaka mafy ao ranamantsika mbola tsy manan-karapanondro reo, mahazoa toerana amizay ianareo. Dia samia mihetsiketsika eny amin'izay satria hifidy ny lovantsika Jehovah. Fa itsika ange nampiasain'i Jehovah hifidy an'izany lovantsika izany e! Tsika Malagasy ihany no nampiasainy an'izany. Dikan'izay izay Malagasy rehetrarehetra maheno an'izany hifidy ny lovan'ity firenena ity hiala amin'izao fahoriana sy fahantrana sy fangejan'ny devoly izao. Fa ity ady ara-panahy, ady amin'ny devoly ity a! Ary tsisy maharesy an'io devoly io raha tsy izao fiangonana nantsoin'Andriamanitra izao fa ho hitanareo ny voninahiny. Haleloia! Haleloia! Dia ho hitantsika fa efa Andriamanitra io miteny amin'io perikopantsika io. Nifidy ny lovantsika ho antsika Izy. Andininy fahadimy. Efa niakatra tamin'ny fihobiana Andriamanitra, Jehovah niakatra tamin'ny fitsovana ny anjomara. Mankalazà an'Andriamanitra, eny, mankalazà! Mankalazà ny Mpanjakantsika, eny, mankalazà! Fa Mpanjaka amin'ny tany rehetra Andriamanitra. Mahaiza mankalaza tsara ianareo. Mankazala an'Andriamanitra dia te, mankalaza an'Andriamanitra, averiny foana, mankalaza an'Andriamanitra, mankalaza an'Andriamanitra, fa tsindriny mafy, mahaiza mankalaza. Dia asehoy izany fahaizantsika mankalaza izany. Ataovy mafy dia mafy mihitsy. Miaraka ny horakoraka be! Mahaiza mankalaza. Eny ro ankeny eny, mahaiza mankalaza fa raha tsy Andriamanitra nitantana anareo tsy nisy zao, tsy vita izao. Fa dia mahaiza mankalaza. Ohatra nataontsika tao ny fiderana makotrokotroka, ny fihetsika amin'ny fo iray manontolo. Fankalazana sy fiderana an'iza no nataontsika tao? An'Andriamanitra. Dia mahaiza mankalaza isan'andro isan'andro. Any amin'ny cellule any, fankalazana no atao any fa tsy andro manjonitra intsony izao fa andron'ny fankalazana fa ho avy ilay fotoana volamena. Amen! Amen! Haleloia! Haleloia! Mahaiza mankalaza an'Andriamanitra. Fa ho vonjen'Andriamanitra ny Malagasy rehetra fa itsika no fitaovana ampiasain'Andriamanitra hanao an'izany dia omeo voninahitra io Andriamanitra io. Mahaiza mankalaza! Mahaiza mankalaza an'Andriamanitra amin'ny feo mafy manao hoe. Andriamanitra manjaka amin'ny firenen-tsamihafa. Andriamanitra mipetraka ambony seza fiandrianany masina. Ny mpanapaka ny firenen-tsamihafa miangona, olon'Andriamanitr'i Abrahama, fa an'Andriamanitra ny ampinga ny tany, avo indrindra Izy. Amen! Mitsangàna ary tsika fa Andriamanitra avo indrindra io omentsika voninahitra hamaranantsika an'izany hafatra izany. Fa izay mankalazà an'Andriamanitra, eny, mankalazà. Mankalazà ny Mpanjakantsika, eny, mankalazà. Mankalazà ny Mpanjaka amintsika, fa Mpanjaka amin'ny tany rehetra, Andriamanitra. Mahaiza mankalaza tsara ianareo. Eo am-pitsangananao dia ataovy mafy hoe, Mitehafa tanana ry firenena rehetra, mihobio an'Andriamanitra! Ataovy mafy hoe mbola tsy nitehaka mafy ohatr'izany aho. Itsika ato an-tokantrano rehetra ato izay mihaino izao toriteny izao koa, miaraka mihorakoraka be! Mihorakoraka be! Haleloia! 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 Asivo tehaka faran'izay mafy mihitsy hoe mbola tsy nitehaka mafy. Fahaizana mankalaza an'Andriamanitra. Haleloia! Hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra Ray ô, Mpanjaka lehibe ambonin'ny tany rehetra tokoa Ianao. Haleloia! Mandresy ny firenena maro Ianao ao ambany tongotray, ary ny firene samihafa Ho ambaninay. Koa dia izany tokoa Tompo ô no nifidiananao izao fiangonana izao satria hoy Ianao hoe mahaiza mankalaza an'Andriamanitra tsara ianareo. Koa dia atolotra Ianao ny dera sy ny haja sy ny voninahitra mandrakizay. Fa Ianao Andriamanitra no hery sy aro ho anay. Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana Ianao Jehovah Andriamanitra Ray ô. Ka izany no tsy atahoranay na dia ho levona aza ny tany. Na hifindra any anaty ranomasina aza ny tendrombohitra, na hirondrona sy hisamboaravoara aza ny onjany, ka hirondrona ny tendrombohitra noho ny fisakafo fisafoakany, dia Ianao no aro sy hery ho anay, Mpamonjy mora azo indrindra, koa dia atolotray Anao anie ny dera sy ny haja ary ny voninahitra mandrakizay. Misaotra Ray ô ny amin'ny hafatra izay nomenao anay tamin'ity androany Sabata ity. Ny vavaka izay nampianarin'ny Tompo anay dia mbo hitoetra ao anatin'izao Fiangonana izao tokoa mba hahafahanay mitondra avo ny voninahitry ny Anaranao satria Enao no efa nifidy ny ity tany ity ho lovanay Malagasy koa dia Anao ary ny dera sy ny haja sy ny voninahitra mandrakizay ny Anaran'i Jesosy Haleloia Amen Sy vorakoraka be Tsaorantsika an'Andriamanitra Ataovy mafy araka izay tratra ny tehantsika. Misaotra tompoko, mazoa toerana.